Aminakahy zany question hoe amin'ny silamo teo oustaz tsisy resaka hoe tsy fitovizan-kevitra satria boka atsika zao zany miresaka hoe fitongilana hoe ndraikindraiky zay ohatra atsika roe miresaka, mety za mahita anao mitongilana, mety anao koa zay mahita za mitongilana, de aiza zegny le place le tsy anampitrantsika le hoe tsy fitovizan-kevitra zay? D'accord, tsara be fanontaniana. Jereo, mon frère, anatsika mila mahay voalohany fa islamo io tsy olo. Islamo io tsy olo, c'est pas une personne. Ekenao? Islamo io, c'est une norme, rafitra io boka amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala. Ekenao? D'accord. Rehefa atsika amizay tsy mitovy hevitra manoloana ny zavatra anankiray, atsika reo mila mifankahay: anao ia, zao ia. Ok, mila mametraka respect zany entre anatsika eo anao. Zany mahatonga tsy hitovy atsika ndraiky nasara. Vahoaka nasara reo mahay hoe ty mompera, vahoaka nasara mahay hoe ty pastera, fa tsika ato anie tsisy ny mahay an'zany izy koa. Fa nafa mikosoaly faela, nafa mila mitovy amy stade izy koa, mafa nijoro tamin'ny kiôly tsy ako madrasa, nafa mila mitovy amin'olo boka amin'ny université tsika reo. Donc nangety izy koa tsika reo anao débat misy en condition zaka mila anaovantsika débat iny boka zaka io ananatsika fahalalana zay vao miexiste terme atao iny débat. Débat, frère, tsy miexiste raha tsy hoe zaka anaovantsika débat io ananatsika reconnaissance. Ekenao sa tsy ekenao? Ka ny tsy fitovian-kevitra mandalo amin'ny fiarahamonina atsika noho ny fahabangana ara-pahalalana mety misy aminakay ndraiky aminanao, fa io tsy michange les normes ny islam. L'islam io mipetraka io boko izy, c'est la solution. Fa mampato misy hevitra anakay tsy mitovy amin'ny hevitra anao, misy fahabangana raha iny eo ara-pahalalana. Fa raha ohatra tsy nahitana solution atsika, dikan'io l'islam problème. Ekenao islam problème? C'est pas possible. Zaho ndraiky anao fa mety misy problème. Za zao mangataka aminanao, ameko ny exemple raiky raha mitety atsika hevitra azo man'izy anao mahasaky fa misy jama mosquée masaky mivola salama alaikum zay neny manana zony teny koa en tant que zay silamo, zay jama faela tato ino raison anao miteny ndraiky silamo no raha resatsika anao firy amitsaiky mamo silamo ty tamiko hitanao izy kiony niala azo mafipetraka izy zareo manontany anao zokobetsika jiaby musulman politicien tafiditra ny fitondram-panjakana nisy depuis Tsiranana jusque io reo navita rôle andreo sa tsy navita? Tsy navita. Amenao tsiny reo sa tsy amenao tsiny? Satria reo tsy manana connaissance de base amin'ny objectif ny islam nanesiny rasolo religion arain'io, voatery reo tsy navita nametraka service amin'ny musulman. Ka ny fahalalana mihitsy aloha stazy tsy nanana. Valaka zay manko volaniko aminanao, dikan'io tsy ametsika tsiny raha ohatra reo tsy mikorana kabariky ny islam ndraiky musulman amin'ny fanjakana izay mibelatanan'io, satria reo manjary miainatra afa-baraka, satria fanjakana io mety mahay silamo manilatra izy tsika reo. D'accord, izy koa ma fa tsy nianatra tany kiony ndraiky madrasa atanamaky boky amin'ny teny vazaha koa tsy nataonao amin'ny fiainana atanangala document islamique anao amin'ny bureau nao, mangala 2 heures de temps par jour mamaky ino jiaby raha hambarany islam mba hahafanao tenina tsy mirefarefa tsisy. De anao amizay la olo no mila andatsaka décision amin'ny fiarahamonina ny musulman, satria anao fanjakana, anao procureur, anao ministre, anao tsy haiko ino. Misota vahoaka tsotra sa tsy misota? Satria hainao halabana sa tsy hainao? Haineo. Dikan'io anao io niditra amy raha tsy tokony nidiranao zay ny nambarantsika aminatio. Tsy possible olo samby nianatra diny ka tsy hifampiresaka. Raha ohatra misy raiky tsy hifampiresaka amy namana, olo faible, olo faible, fa izy mila mandeha mampatanjaka tenany amin'ny olobady reo. Maro anie olamahy nanao erreur ara-kevitra nipody reo sa tsy nipody? Maro olamahy nanao erreur ara-hevitra, en fin de compte reo nipody. Omeko anao zao exemple, Omar ibn Khattab, i sahaba, nanonga tambony minbar, ni-limiter mahary, ni-limiter ino? Mahary. Hoe manomboka zao io mahary magnangy izany. Io khalifa. Magnangy trôpôlô, magnangy tsisy atadikany nitsanga amin'ny khutba mandeha. Nivola hoe non ya Omar. Anao aza miditra amin'ny raha izay efa nandatsahan'i Allah ho fanambarana. Fa Allah rehefa nandatsaka sujet mi-concerne mahar nisokafany varavara fa tsy ni-limiter-ny. Bôkô izy tsy nanambara mesure ni-reconnaitre Omar fa nanao ino? Erreur. Satria misy nas sa tsisy? Misy. Fa izy koa manapody ny manangina anao mba vola karakory? Anao nijotso ny fafafazanao kôfy izy bôkô lavy vadiny, lavy anadainy, lavy zanakany satria manala-baraka olo ty! Any amin'ny sens-n'ny fanala-baraka any no andesinao. Faso, marina anie raha teneniny fa façon nitenenana azy tsy nety, manino tsy namela antsay vita discours nakay bôka izy vao niteny. Fa manangy io nahay ta'khirul bayani an waqtil haja la yajuz nambaran'ny Islam. Fahataranao manazava raha izay tokony azavay amin'ny fotoana tokony hanazava azy tsy azonao retardena satria raha tsy izany mi-devier jiaby anareo. Azonao izy? Tokony atiako ambarana anao hevitra tsy mitovy misy. Fa io misy facteur mahatonga izy tsy mitovy. Fa en fin de compte misy foana io solution io. Satria misy rakiraky amle mpiady hevitra tratra fa tsy ao mihitsy. An! Za zao manambara anao deux fois deux quatre. Deux fois deux firy? Lao ty mbola non hevitra anakay tsy karaha io. Hevitra anakay un plus un plus un plus un quatre. Diso io sa tsy diso? Hainareo ny ady hevitra. Anao vola deux fois deux quatre nambarany d'abord. Un plus un plus un quatre. Laoty vola cinq moins un quatre. Laoty vola. Io hevitra tsy mitovy ne. Fa résultat nareo ino? Quatre frère. Fa le problème antsika roa miady hevitra. Anao tsy mety mahatsapa fa hoe point-tsika io ne raiky. Ah, io tsy tsapanao. Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu ndraiky Muawiya, sahaba reo sa tsy sahaba? Leran'ny nato matimaty ve anfany? Muawiya navy nivola tamin'i Ali, ya Ali, zay mila ikhtisas bi dammi Uthman, zay mila hoe ampitsangahy fampiharana lalàna amin'ny lafiny famonoana ireo izay namono Othman. Ia no takina an'io? Muawiya. Satria Ali efa manino? Président République. Nambaran'i Ali tamin'ny anazy, d'accord, fa andraso tsika, c'est pas le moment, tsy endriky fotoana ny izao ty. Nambaran'i Muawiya non! Nambaran'i Ali non, tsy endriky fotoanany. Nandeha fanazavana. Nambaran'i Muawiya fa tonga am-pelatananay jiaby information le olo ni-participer am famonoana Othman. Ka ampiharina le famonoana anareo am fandraisanao ty fitondrana ty. Nambaran'i Ali d'accord. Information nazonao mikasika olo reo, olo reo tsy olo tsotra, olo reo tsy olo tsotra, mila jerena moyen afahantsika mi-realiser azy satria majorité-n'izy reo armé, reo armé io ato, dikan'io le fitaovam-piadiana andeha hamonoana anareo io am-pelatananareo, andraso tseky, andraso tseky, ataovo, andraso tseky, ataovo, andraso tseky, ataovo, karakory? Hevitra anao mitovy sa tsy mitovy? Ary hevitra anao mitovy. Olo io tsy maintsy vonina olo reo fa mbola miramila misy raha alamina. Sa manao io? Dikany misy raha priorité. Stratégie ny an'iny mety maro. Izy mety mbola bon anareo miaramila 50 reto, mashallah anareo. Anareo io ty alefa manao affectation. Anao mandeha Namadia, anao Maintirano, anao, anao. Le roa mitambatra io niasaraka. Tsika reo? Raha boka avy samborina amizay. Mety sa tsy mety? Mety sa tsy mety? Maty reo boka sa tsy maty? Vonin'ny lalàna sa tsy vonin'ny lalàna? Fa tsy reo mbola maro am camp io. Ary ampiharina amin'ny anao famonjana. Anah mbola à la distance rehetra dika anao fa vonino antsika. Sao dia tsy hainao raha. Zay le ino? Zay le fari-pahalalana niveau manoloana ny acte anakiray mety degré tsika tsy mitovy. Azonao ve izy? Donc tiako ambara tsotra ihany le bagage misy aminanao. Atsarao, atsarao. Rehefa anao mandray anjara fitenenana amin'ny fivoriana, anao aza mi-essayer mihitsy miditra amin'ny côté négatif zany frère. Anao lasa responsable amin'ny raha teneninao. Ino ampianarin'ny silamo antsika jiaby anie? Raha jiaby aloakan'ny vavantsika. E, misy fangady farany mahavita mangady lavaka lalina maniratra ny lela io. Io ne fangady, io baraminy sao de tsy hainao, io lapiky, io anao mangady raha afaka idiranao ze raha noteneninao taneno. Anao mila mi-assurer azy. Sandraka ilmu shar', sandraka sujet mi-concerne diny, anao faly miteny eto. A! Zany anie mahatonga olo jiaby izy io io naneky i Andry Rajoelina lany fa olo jiaby miampy raha noteneniny vavany. Tandremo, lela io, io neema. Fanambaran'i Rasoly misy raha roe raha tsy hainareo mitandrina nanazy anareo midirindragnahary naro jahannam. Lelanareo ndraiky fitaovam-pananahana anareo. Tandremo tsy vitanao mitandrina raha roa izany. Mivolana miteny eto raha ianao. Anao tia miteny. Mitandrena ataovy maro frera manilatra miteny. Misy olona izy mbola vao mikorana kely fa tsy tantinao. Anao fa mila miditra anao. Io ary, marina io e, io a, io mihitsy, io mihitsy, io mihitsy. Tsy andrinao mihitsy fa anao fa mila miditra. Tavela raha jiaby eo anao anatiny ao. Nam. Azontsika ve zay? Karakory fahitanao? Hevitra io mihitsy. Tsisy hevitra tsy mitovy ka mitondra titre en danger zany. Tsisy hevitra tsy mitovy mitondra titre. Danger. Nomaly Sheikh Hassan Darwish nanome exemple mikasika Solat al-Asr ambany Quraida. Izy io rehefa Ostad ireo manazava, raha hazavaina anie mety raiky fa le fomba fandraisana fanazavana azy mety samihafa. Ha, karaha nanomaly iny reo io, nazava aminakay mandiratra le fahaizako hadith io tamin'ny fotoana za nianatra tamin'ny université. Ndreky hira azahoako azy Hassan i Darwish manafy boaka any Egypte io. Za mangala note ery izy nanazava karakôry valeur ny jama bôkô exemple nandesiny ny salat el asr am bani Qurayza. Za mivola c'était bon ny exemple izay mila manambara hoe tandremo anao parmi ny olo mandrava jama zany. Raha soa ny mbola karakôry ny kosoalay antsika amin'ny bani Qurayza. Ino mbola io? Rasoa. Fa anareo ndraiky samy sahaba e! Anareo fa nahazo fampianarana taloha tany fa solat el asr kosoalina ny waqtinazy marina sa marina? Izy koa fa tonga waqt soalana manino? Kosoaly satria inna salata kanat ala al mu'minina hainareo tratran'ny waqt el asr am dalana. Angaha lalana tsy azo kosoalina? Azo sa tsy azo? Azahoana amizay? Vaky hevitra sa tsy vaky? Ki daholo ny demontrer explication-ny. Zay maneky fa solatina masina ko solina amin'ny fotoanany. Zay maneky fa mila respecter-na waqt. Zay maneky fa lala ty mety kosolia fa rasoul anie nivoatsika ny kosoaly any. Objectif solatina masina vita sa tsy vita? Vita. Nipody tamin'i rasoul amizay reo. Ino raha nambaran'i rasoul? Rasool nanome valeur ny jama'a. Nambaran'i Rasool idée nareo jiaby io mety fa zaka ambarako anareo raha raiky. Tandremo anareo mandeha mi exposer raha izay mety hampisaraka anareo, hampisara-bazana anareo. Dikan'io misy ady hevitra, objectif raiky fa tsika mila mifaneky hoe nanao no ataontsika. Tsika re? Hassan al-Banna, rahimahullah. Hassan al-Banna niditra misikiridy, izy mahita olo roe miady manao adhan. Raky vola zao reo manao adhan, raky vola zao reo manao adhan. Tournant na gedy, non tsy tournant na gedy. Reo miady ino? Fanaovana ino? Satria valeur-n'ny adhan haindreo sa tsy haindreo? Ndraiky valeur-n'ny fanaovana adhan haindreo sa tsy haindreo? Hassan al-Banna niditra boaka tany iny, izy reo mitady vola Allahu Akbar. Allah io? Olo jiaby iny lomay. Salah fa mitsangy iny. Vita salah. Nisy raiky nanontany, Ya Imam, adhan iny mbola tsy nisy? Inona raha nambarany? Nambaran'i Hassan al-Banna, Adhan sunnah. Fa al-jama'a wajib fard. Izy koa le adhan no nila nampiadina anareo, nampisara-bazana anareo, za fa nahita solution, najanona tsy anky adhan nangidy. Fa tsy kankosoatra tsy ankosoatra. Antsika vao mi-deplace na le namonjy soafo iny Nagnary fa may le kosoa le leinge daholo reo. Fa hay sa tsy hay? Hay soa nalefa namana azy ka tsy hainy koa. Anao ndreo mila mandefa nambara azy hoe nawaitu usalli fardha salati dhuhri arba rakaat aleo nambara aminakahy koa. Anao malou nanao lance io arba rakaat tanao nambara zay kosoa rakaat efatra roa rakaat anao manao io. Anao malou marary. Ah. Misy olo izy misy doute misy ahiahy izy manambara ny anahy na wahid Oswald sao ambarako nanao sao dia tsy hainao. Azonao ve? Reny jiaby exemple manoloana ny hevitra tsy mitovy nefa ny objectif-nao le solution présenteo malakilaky bakeo tsy hisy solution am silamo ty. Hoe mitondra côté négatif zany. Aa imma maslaha imma mafsada raha roa io no mila lazaina. Eo amizay le hoe akhaffu dararain, any le tena misy le côté tena.